Ivadikany lafiny fampianarana sy fanabeazana kosa indray tsika tsara nivokatra tamin'ny fanadinana CPE farany teo satria dia nahitana fitombony tapahafana valombenimpolo faingo dimy amby fitopolo isanjato zany tamin'ity taona ity raha toka dimy amby dimapolo faingo enina amby valopolo isanjato zany tamin'ny heritaona. Misy ny ezaka nytontosaina natongavana tamin'izany vokatra izany raha ny fanazavana nety ny ministra ny fanabeazam-pirenena Fanadina Witsiny Loa Manantsoa sy Christian Rakotondramak. Ny tsara ny tapafana fanadina mpanjakana CPE eo amin'ny sehatra nasionaly tamin'ny taom-pianarana valo ambin'ny folo sora arivo ity. Araka ny tarehimarika ofisialy navoakan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tokoa dia nahatratra valo ambinimpolo faingo dimy amby fitopolo isanjato zany tapahafana fanadina CPE zany tamin'ity taonina valo ambin'ny folo sora arivo ity raha toka dimy amby dimapolo faingo enina amby valopolo isanjato zany tamin'ny taon-dasa. Araka ny fanazavana voaray dia nanatevina izany tarehimarika izany ny fahatsaran'ny tapahafana fanadinana any anivon-dreny faritra voasokajo marefo reny indrindra ao atsimo. Pirofon'izany nahatratra raika amin'ny valopolo faingo efatra ambin'ny folo isanjato ny tapahafana fanadinana CPE ho an'ny faritra tsimondrefana raika amin'ny sivifolo faingo fito amin'ny fitopolo isanjato izany ao Iosy ary enina amin'ny fitopolo faingo dimy amin'ny fitopolo isanjato ho an'ny faritra Androny raha tsy tanisa afa-tsy ireo. Araka ny fanazavan'ny ministra ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Rasikasien dia isan'ny nandrianjara betsaka tamin'izany fombiazana izany ny fanohanan'ny PAM tamin'ny alalan'ilay tetikasa kantine skolera tany amin'ireny faritra ireny izay nanampy betsaka tamin'ny fahavitrihan'ny ankizy. Momba ny fanadinam-panjakana BPC kosa dia totosomaly ny fanadina ho an'ny sokajy be raha toka io tapakandro maraina io izany ho an'ny sokajy A. Amin'ny herinandro ny folo sy fito ambin'ny folo septambra kosa ny fanadinana ara-panatanjahantena. Mitohy foana nefa ny fitsaranareo kopi sy ny famindrana noty ho an'ny BPC eo anelanelan'izany fotoana izany. Mbola tsy nandroso daty kosa nefa ny ministera mpiahy momba ny famoanany valim-panadinana BPC.